Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra aza hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Vokatr'izany dia mbola miandrandra orana miatoato ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao ihany koa dia misy an'ity rindrin-drahona ity na ilay antsoina hoe front ao atsimon'ny lakandranon'i Mozambika izay tombanana hanome rotsak'orana indray aty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara manomboka rahampitso. Mety hiitatra hatraty amin'ny afovoantany aza moa izay orana tandrifin-drahona izay. Ny maripana kosa tsy dia misy fiovana firy amin'ny ankapobeny fa ny eto amin'ny afovoantany no mety hisy fidinany kely ny maripana ambony indrindra. Andrivotra ihany koa amin'ny ankapobeny eo anelanelan'i Mahajanga ka hatrany Analalava, torak'izay ihany koa manakaiky ny tendrony avaratra. ary any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy sy ny morontsiraka avaratra atsinanan'i Madagasikara. Ho an'ny mpiandriaka amin'ireny faritra ireny izany dia mila mailo sy mitandrina fatratra rehefa mivoaka miandriaka satria mety hanonja be na hahery ny ranomasina. Andao hojerena ary ny vinantoetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Hahazo orana malefaka ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo manomboka avy aty amin'ny faritr'i Sava ka hatrany amin'ny manodidina an'i Taolagnaro. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia Andrahona na Anjombona, mety hiarahana erikerika manify eny antsefatsefany eny. Mety hisy fisavany ihany moa izay rehefa atoandro. Andrahona kosa na Andrahona mitsitokotoko ny aty amin'ny faritr'i Diana, Sofia, morontsirak'i Boeny sy Melaky, raha toa ka Andrahona vitsy na hibaliaka be Ingabemasoandro ho amin'ny faritra sisa rehetra. Raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Hahazo orana tandrifin-drahona kosa ny manodidina ny Sambirano sy ny morontsirak'i Sofia ary Boeny. Torak'izay ihany koa ny aty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara, izany hoe any amin'ny faritra Anosy, Androy, Atsimo Andrefana, ny morontsiraky ny faritr'i Menabe. Andrahona mety arahana orana tandrifin-drahona fa mitsitokotoko ihany amin'ny ankapobeny, ny aty amin'ny atitany ny faritr'i Melaky, Miandrivazo, Bongolava, Itasy ary Vakinakaratra. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia andrahona mety arahana erikerika manify indrindra indrindra ny hariva na ny alina. Raha ny vinan'ny maripana rahampitso izao dia manodidina eo amin'ny 13 ka hatramin'ny 23 degre ny maripana ho an'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 22 ka hatramin'ny 30 degre. Eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 34 degre kosa any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Any amin'ny faritr'i Boeny sy Menabe moa ny mafana indrindra dia mananika hatrany amin'ny 34 degre. Raha ny vinantoetry ny andro amin'ny alatsinainy kosa indray ary dia mitohy eo foana aloha ny orana malefaka aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Mitoetra ihany koa ny orana tandrifin-drahona mety hiarahan-kotroka indraindray aty amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara. Torak'izay ihany koa ny faritra avaratra andrefana. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoantany moa dia mandrahona mety arahana erikerika manify raha toa ka mety arahana orana tandrifin-drahona izany aty amin'ny faritra afovoany andrefan'i Madagasikara. Raha ny vinan'ny maripana amin'ny alatsinainy izay tsy dia misy fiovana firy fa any amin'ny faritr'i Menabe sy Boeny mananika hatrany amin'ny 34 degre ny maripana ambony indrindra, eo amin'ny 20 ka hatramin'ny 22 degre kosa ho an'ny afovoantany. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny talata ary izay dia hahazo orana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo, Atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoantany dia mandrahona mety hiarahana erikerika manify raha toa ka hahazo orana tandrifin-drahona mety hiarahan-kotroka fa mitsitokotoko ihany amin'ny ankapobeny ny aty amin'ny faritra atsimon'ny Nosy, ny ilany andrefan'ny afovoantany ary any amin'ny faritra avaratra andrefana. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia manodidina eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 23 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany, eo amin'ny 25 ka hatramin'ny 30 degre kosa ho an'ny morontsiraka atsinanana, eo amin'ny 31 ka hatramin'ny 34 degre izany ho an'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ary ny vinantoetry ny andro ato anatin'ny telo andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.